Gasy Rakoto. Moka be loha. Tantara mitohy, nosoratan-dRamarosandratana Richard Marie Marcel na i Bila. Christophe Rabearimanana no moka. Zoma Aminirina no Ingabe. Fifi no Kla. Ralala no loda. Nanja no bakomanga. Mandray feo. Mamy Rafony. Mandrindra la teknika. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Dia ahoana le ry moka? Ah, zoky Ralina ah. Salama tsara ve lahy ty e? Antsika ary ny tena ao tsara ah. Mandositra hatramin'ny aretina mihitsy vao mahita antsika ah. Ialahy ty lesy dia tsy miova mihitsy ka. Fa tokony hiova ahoana moa letsy fa za nge ry ty tsy natao hanavotra firenena fa miandry ny vola be an'ny fanjakana rehefa 18 fotsiny dia milamina ko inona no tokony hovana ah. Jereo amin'izany moa letsy ka. Fa aleo lesy izany ho any fa andeha ihany ve lahy amin'ilay fety any ambanivohitra e? Oay lety e! Za zany tena vonona sady efa tsy andry mihitsy le iziko. Fa tsy andry ahoana koa lesy? Za ange hoa lty ka araka ny efa nolazaiko tamin'lah iny fa mbola tsy nandeha tamin'izany ambanivohitra izany mihitsy e! Ka miomàna ary fa hijanona ny herinandro isika e! Sur! Tena mety amiko mihitsy lesy izany ralina a! Ary ahoana anefa klah amin'izany? Sa hoentina? Aza mitabitaby eo letsy elah fa ze hitolaka azy ary ataoko. Aza atao an'izany kosa letsy izy fa tena mitapy an'lah ange lesy izy iny e! Hitako ohatran'ny midorororo izany vao tsy mahita an'lah. Manontany ahy foana. Aleo letsy hilamina fa hanimba sary ihany letsy iny sipa miala sakana kely iny kle. Ialahy ihany moa io ko. Te hividy draka kle ty nefa matahotra ny ho ketohany ko. Tsy any mihitsy letsy le kajy fa aleo mba hiparitaka milamina letsy aloha fa aiza kony de tena hoe hihidy-kadana foana a! Fa zay aloha fa aleo aho hiala fa mbola maikamaika kely letsy e! Ok ary e! De veloma any amin'ny rehetra any lesy de mba miovà amin'izay hoa elah ty! Dia ahoana marina ary izany e? Ho kôzina amin'ity androany ihany ve le fandehany amin'ny latsinainy sa ahoana? Nefa raha ho kôzina ve io tsy hidongy be eo indray fa aleo rangaha amin'ny lahady no mody hanaovana fotoana sady mba ohatraohatran'izay farany moa. Amin'izay koa izy tapohana dia tsisy fotoana hanomanana intsony ah. Dia ahoana kirika lakila kely je t'aime à l'infini ah. Manahoana? Dia izao ve rangahy ianao vao hita fa dia nametrapetraka fotsiny omaly? Sady amin'izay tsy nandray finday mihitsy. Tsy nametraka izany aho akia fa nisy afera natao izay dia fivoriana be tampoka manadala dia tsy afaka nandray akia ry pikla keliko ah. Fa pikla ahoana koa izao e? Piso kila kely akia ah. Isy! Mody mamadi-dresaka eo indray ianao fa dia mandra-maraina koa ve hivory foana sady namono finday mihitsy amin'izany? Tsy namono izany aho ah fa nitsoraka ilay izy fa nafana be ny andro. Dia inona koa izao no idiran'izany fa mody izany eo fa niari-tory tamin'ny foza tany indray izao ianao io e! Saro-piaro indray pikla keliko ah. Hita fa izany fotsiny e! Tsisy an'izany akia fa moka ve halaitra korana foza fa lobsa hoa nefa hainao ihany ny fahatapahan-jiro any amin'ny tanàna fa ohatran'ny fisasan'ny vehivavy ah! Inona koa izao no idiran'izany eo? Isa-maraina sy isan-kariva re ry neny f'ianao koa ve dia atoro an'izany ah! Ianao ary hitako en ligne tao amin'ny Facebook fa mody tsy mamaly message mihitsy ko. Aiza! Tandremo lesy zany ah! Za ary efa ela be no tsy ni-connecte ah! Efa adinoko hatramin'ny mot de passe mihitsy fa mety mpisoloky zany ah! Ishii! Ianao ve moa tsy hahita ilana bala foana fa ndao aloha izaho ento etsy amin'ny pizza etsy fa mandavaka be koa raha marizan ka. Izay vao afaka ny hatezerako aminao. Za indray koa ity sy le tenda vy be. Maninona? Ah, za angaha miteny fa andao ny malalako vokisana e. Zay mihitsy nge hoa le tsy hafozako an'i Latina dia mametrapetraka aza indraindray e. Merci chérie. Chérie chérie n'inona fa goaka lava tsy. Efa aleo aloha entina ihany sao hanondrana eo indray ity ka tsy hihinan-kanina eo ny biby fiompy ka. Fa iza ity ny voatavo tsy mifandraka ny sakorohan'i lahy teo iny indray e? Nefa ialahy vao omaly no hitako niaraka tamin'i Kla. Ah! Zoky Loda ah! Miarahaba ve letsy tsy vita akory dia efa mikalizy be sahady nareo. Ka ohatran'ny taitra ihany aho tsinona ko. Eza ato izy lesy tena mbola sipa kely mihitsy dia efa simbain'lah sahady. Tena mampalahelo. Calme aloha fa tsy taintain zoky ah. Tsy hain kely mpaka goûter fotsiny ireny fa inona ary ity? Mba hetsy kely fotsiny ah. Elah ty lesy tena tsy andalovana mihitsy ka. Ka reny kosa raha ve dia avela handalo ohatran'ny ngenjy 73 kilos fotsiny e! Harena be nge lty reny sady matsiro an! Raha reny kosa aloha tena tsy iombonako hevitra amin'lah fa ialako tsiny fa tsy mety amiko e! Fa ahoana indray ary e? An? Ankizy tokony mbola hanana ny hoaviny tsara lesy ireny dia ho simbasimbaina sady ve e? Miaraka amiko ara ny tena misy hoavy mamiratra ohatran'i Madagasikara a! Tena tsy mety lesy Ramoka fa ajanony masin'andro androany ny manadala an'ireny raha tsy te hifamaly amiko ialahy. Hanomboka indray lesy le ty le be sermona be tsy. Raha bofinay ara ve letsy efa ela ny niala tamin'izany dia nareo indray no mitady handova azy sahady. Impiry handalo eto amin'ity Edena rodana ity ary tsika e! An? Ka tsy mety hoa mantsy an'lah fa mba diniho ihany fa mba manana anabavy nareo lesy e! Terreur fa ajanony e! Rehefa izay no maha diavolana ny sain'lah dia adaboka any izany e! Za tsy manakana an'lah amin'izay ataon'lah ankoatran'izay ihany fa ny tsy ampy taona hoa ajanony dia tapitra! Ankoatran'ny kilaza efa tsisy fanafany intsony. Eny indray ary ko! Voaray mon zoky. Fa misy resaka maika ataoko aminao izay no tena nakanesako aty hoa. Resaka inona indray izao izany? Dia maika be ahoana koa? Zao akia. Misy mission maika alehanay sy Lojy izay any amin'ny sisiny any dia tsy maintsy. Tsy maintsy inona indray? Aza tapahana aloha ah! Zay le mahavoa anao izay mikatsiatsoka ohatran'ny milina fanjairana izay. Ka ianao tsinona midaromaroma be ohatran'ireny Elazine ireny ko. Ka zao ary e. Tsy maintsy mandeha izay rahampitso. Fa ahoana koa izany tampoka be izany e? Dia tsy maintsy rahampitso ahoana koa? K'efa hoe tsy maintsy rahampitso f'ianao ve tsy mahay teny gasy e? Aa tsisy hoe fa za hanaraka anareo. Zay indray ianao sy ny hasarotam-piaro fa asa anie no alehanay ihany e! Aa tsisy an'izany fa za tsy maintsy mandeha na hisy levona aza eto e! Ok aloha a! Azafady tsara hoe menace sa promesse aloha izany lazainao izany e! Asa tsy rarahako izay fandraisanao azy fa za tsy maintsy manaraka any e! Fa inona anefa ny antony tena hianao hanaraka anay e? Nefa ianao aza tsy tia mandray ravin-dena be io. Any zavatra fotaka be tsy ifankahitana, simba any ny botse-botsehanao a! Tsy miraharaha an'izany aho e! Ka omeo antony iray tsy maintsy handehananao any ary aho aloha e! Inona fa maika ny handripaka vehivavy any fotsiny ianao matoa tsy manaiky. Iza moa no mahita na efa misy sipanao aza an? Tsompo ô! Inona akia ny idirako? Voa mafy ianao fa kainy ianao entin'ny hasarotam-piaro fotsiny. Ishh, izay filazanao azy tsy rarahako fa mandeha fotsiny aho fantatro e! Tena soary ity miantso ity ry aka. Tena efa miandry ao iny izany fa efa dila adiny iray tokoa ny fotoananay a! Za koa ity variana teto amin'ity akoho vatony kely maneno be ity fotsiny ko. Ary toa tsy raisina fa lozanao mihenahena fotsiny eo e! Ka. Ka ka inona sa vehivavinao indray io? Sady toa hoe soa ary? Hoento aty iny finday iny handraisako azy rehefa tsy handray. Ao ianao fa sary io fa tsy soarinao izany fa ny masonao no efa sevaseva mivex eo a! Ka sary inona koa ary e? Mpanao sary tany amin'le asa alehanay sy lody io e! Zay aloha fa eo ianao fa lasa a! Bons fa maika hamonjy an'io aho sao vozo teo ny hena matavy a! Inona? Fa hena matavy ahoana moa? Sera matavy wa f'ianao koa ve tsy. Zay fa lasa aho fa tsy. Ity ny addition sy ny goûter anao dia mifampiantso eo e! Moka a! Fa ho aiza ianao fa miverena aloha a! Chut! Tena lasa ihany ilay moka be io be iny marina. Iche! Hisy hanaiky an'izany mantsy eo fa dia miaraka any tsika. Tsy misy miala izany eo Rakla a! Ah! Tena nahafinaritra iny fiarahana tamin'i Soary teo iny ah! Zany ka tena sipa nama faka vady mihitsy. Sady tsy misotro no tsy Gasy misorano. Rakoto. Tsy lany mampanataka be ohatran-dry kila nefa tena sady manja no mpikana no mahay manaja olona no mahay Ansaona anie. Tsapako tena mamy. Hum. Ary mba inona marina ary ny tena tsy hahafoizako an'iny akoho vatony maneno be mahery mihinan-katsaka sady manaikitra iny e? Sao dia voan'iny tamin'ny ady clé do sol ary aho? Iza koa ary izany manadala amin'ity andro efa alina ity izany? Aleo aloha jerena ihany fa sao dia mba soary matsiro kely izany ka no... Aha! Tena ivatony kely mikaratsana indray ity. Allô? Fa toa tsy mandray ny antsoko mihitsy ianao e! Fa tsy efa mandray aho ve izao e? Ka izao vao mody nandraiko. Avy indray ianao a! Fa tsy efa nolazaiko taminao ve hoe Andeha hanamasaka an'le sira matavy ah! Ka alahady tontolo kosa ve nama? Ny olona mba malahelo. Sady amin'io lasa fotsiny ianao teo dia tsy mba misy akory na dia oroka kely aza. Raha izay no tsy ampy aminao dia inona ianao ary e? Humm. Aa teo aho no nila an'izany fa tsy izao intsony e. Dia ahoana ary fa za io sady maika Hanomana ny entana rahampitso no sady efa alina be maika hifoha maraina. Fa amin'ny firy nareo no mandeha? Vao maraina be hoa mantsy aminao e! Ka samy manana ny maraina be anio e! Ka tsy maintsy mamonjy première ligne nareo fa raha tsy izany dia ho taraiky vao tafiditra any an! Hay! Fa za te hamihana anao farany sady mba te hanatitra anao. Zay indray ianao. Maninona? Za nge hoa tsy ela ny any fa herinandro fotsiny fa ohatran'ireny eo aiza ireny le bandy aminao e! Ka za hoa hanatitra anao fotsiny eny amin'ny taxi borosy e! Eny ary e, dia any zany mihaonako. Zay fa andeha ny pipi dia matory amin'izay aloha sao ohatran'le tamin'le dose be farany iny indray ka ho tondraka ao Mahamasina e! Izy, ianao koa izany! Zavatra efa lasa izany fa bisous dia manofisana aho e! Mouah! Ie, dia hisy hanaiky hanatitra anao fotsiny moa eo fa za sy ny entan-keliko indray dia tsy maintsy manaraka any. Vao maraina be aho dia efa hoe ny sao ho taraiky eo koa ka ilaozan'ireny io. Tsy mahalala ny kila angaha? Tena naraina ihany ity ilay andro a! Saika tsy andriko marina. Hum, aleo haingana aloha hiomana dia handeha malaky sao dia ilay moka voay be iny indray no tonga aloha any ka ho taraiky eo ndry ry kila kely a! Tena mbola maizimaizina tsy ahitana firy izy izany an! Hum. Taxi! Mba ento kely eny amin'ny gare routière ange za azafady e! teto fotsiny mbola tsy hita io. Antsoina tsy mandeha ny finday moa ilay loda koa tsy mandray mihitsy. Atao amin'izay lesy andeha ry moka fa taraiky e. Efa ela moa sisa no nandrasana fa za efa ela no vonona ko. Ary ny dita fotsy kelin'ny lahy ange ity ka miantso foana ato. Dry, dia inona no lazain'lah taminy? Ha, tsy noraisiko fa tsy hitako izay lazaina aminy ko. Za koa tsy te handainga tsinona. Sûr, tena mety mihitsy lesy izany Ralina a! Aleo hiantona ao aloha, rehefa leo ve izy tsy halala hody ihany fa mitady hanao fika nôva be tsy. Fa maninona an'lah ihany ary izy iny e? Tsisy hoe maninona fa voay ra ve amin'lah voatazon'ny dinta fa tratry ny miandry borosy eo aloha izany no mi-picle ko inona ary? Jereo, io indray fa miantso tsy mijanona ny an'lah. Io lesy raiso azy. Dray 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 ok tsia écoute ça le bois de mon dos. Fa maninona kosa lesy izy no dia ataony lany izany e? Fa inona anefa izao no olana raha mba miaraka amintsika izy e? Sao dia very lafany amin'ny bal ary izy ity ka hoe collé serré foana e hein? Ka tena tiany kosa lesy ialahy matoa tsy avotsy miala lavitra azy e! Hum, aleo letsy ho ao fa tsisy ho fatipatorana izany eo fa Récréation am-pilaminana izao no ilaina a! Oh serika lakilahy kely mitady hamolaka ferasisy e! Mampalahelo anakahy. Tena efa mitataovovonana kosa ve namana dia mbola tsy hita ihany nefa hoe vao maraina be. Shh! Tena tsy rariny kosa izao ry ilay moka-tsoavaly be iny a! Tena za zany efa manomboka noana be. Aty koa tsy misy vola intsony fa lany nandoavako an'ilay taxi nividianako fahana teo. Shh! Nanantena hahita an'ilay akoho-lambohitra iny. Dia ahoana ary izany no atao? Ah! Tena androany izany ry ry kila kely vao very aty marina. Tena napetrak'ilay moka tsy manjary indray. Shh! Dia inona moa izany fa i Badra be ndry hody miaraka amin'ireto tambe ireto raha izao ko. Mbola misy dikany ve ny fiainana? Tena mbola tsy nisy tao anatin'ny 60 taona kosa izao ah. Ndao fa mbola ho azoko ianao ry ilay moka tsalo kely tsy manjary iny. Mbola ety ry moka a! Efa atoandro be ange ity izany andro izany e! Dia maninona e? Sa malahelo an'i Arivo sahady ialahy a? Le zanak'olona dia nahantony lany fotsiny ko! Tsy haiko izay any aloha ko! Sady aleo lesy mba ho kitoza kely ao aloha a! Sao dia mba tsy rariny lesy fa mba manana anabavy ihany nareo e! Ny an'ilay aty koa lesy dia zany foana! Ka mampalahelo itsy izy e! Tokony mba nitsorin'lah fotsiny hoe tsy ho avy ialahy haka azy dia vita. Mba mahalala marary ihany ange ity izy iny sady hitako mba tena tia an'lah ihany e! Hum, manomboka indray ilay tisilem kalizy be tsy. Fa za tatahany sy kitakitainy ary tsy asiany fanajana ve zany ny rariny am laka? Aleo mba hivarokona kely ao aloha amizay tonga saina e! Ka sao dia tokony alefa mody fotsiny lesy izy dia vita fa tsy ampijaliana ao e! Aleo letsy ho any fa olon-dehibe ve izy tsy halala hody rehefa tsy mahita antsika a! Sady aleo letsy za no any fa za indray no hanimba an'ity fiainana mamy kely ity eto fa tsy. Mba miteny ihany aho mantsy tsy ananako tsiny ko! Ialahy sy ny mokony ve moa ho laitra intsony fa dia aleoko mangina. Tonga soa aty amin'ny tanàna lesy Ram a! Tena kanto ery letsy aty amin'ilay izany izany a! Ny rivotra madio, ny tontolo maitso mavana, ny tanàna tena milamina maha te honina, ny lalana tsy hoe ratsy manahoana akory. Tena tamana sahady letsy ah! Mbola tsy nandeha lavitra akory ary ialahy ko! Ary sao dia mba tokony hanao visite de parasite kely ary aho aloha fa. Ohatran'ny misy aza mitsiditsidika sady nitsikitsiky tsara tamintsika vao tonga teo ralina a! Aza dia diso mamba loatra eo lesy ry moka fa zanaka tantsaha mampalahelo ireny ve dia mbola ho tsetserin'ny lahy fotsiny ohatran'ny sipa mihodina any Iarivo tsy hampalahelo aho? Zay ianao zay ralina a! Calme fotsiny hoa fa inona ndray ary zao e! Toa maro olona mifanaretsaka be izany ity e! Ny tsena letsy anio dia miakatra daholo ny any amin'ny manodidina rehetra hividy ny ampiasaina mandritra ny herinandro a! Hay e! Mba hafa koa letsy izy izany ka! Ahitan-draha tokoa letsy aty ambanivolo aty ka! Sady toa mitsikitsiky sy mifampiarahaba daholo ny ity na tsy mifankahalala aza nefa miana-tanàna sahala amin'ireny sobakaka mamangy rafozana ireny daholo. Tena mbola anjakan'ny fihavanana anie lesy aty e! Ny aty ambanivohitra no mbola azo atao hoe tena Madagasikara fa ny any tanàna zavatra efa fiainam-bazaha tsy tapa-kevitra. Tsisy an'izany fihavanana izany intsony fa samy maka ho azy. Ny aty izany valin-tanana izany tena mbola sarobidy be mihitsy. Vao tsy manao an'izany ialahy dia naman'ny manafa-tena ka dia etaham-piarahamonina. Oay e! Toa Jean Claude? Ah, bako marina. Manao ahoana ianao? Tena ela tokoa izany an! Ie, tena ela. Nareo moa variana any Arivo mahafinaritra any dia nanadino ny tany niavianako. Aiza koa no nanadino re ry bako fa Sahiran'ny aza? Na dia izany kosa aza ve dia efa firy taona indray vao mba mahatsiaro e! Sady olona miadana be izao koa ve dia ho sahirana fa aza dia be filaza eo re ry Jean Claude a! Angaha re hita izay miadana fa dia ankafizina eny izay misy e! Re, fa firy marina izao ny ankizy e! Jean Claude koa dia mampime ka! Fa mampime ahoana indray ary za ka? Ah, izay aloha fa maimaika io fa mbola be raharaha fa manaraka indray e! Mba mandalova ary any an-trano rahariva dia any ny resaka bebe kokoa e! Eny ary e, mandra-pihaona nareo! Veloma vetivety ary e! Mandra-pihaona Bako! Mba hafahafa koa ny fijerin'ilay naman'i Jean Claude ka! Izany izy raha tsy mandinika ambony ambany ery, tsy mipy mihitsy ny masony sady toa miangolangola tsy hay hoe ahoana izany. Hum! Fa izy kosa aloha tsy ratsy an! Ary andao amin'izay koa lesy tsika hody tsotsotra fa efa mba nahazo izay tokony ilaina ramona. Kanto ze zazavavy zany marina. Manambaka ny mpilatro ny arivo zato bikany. Raha iny izao ny lokoana kely fotsiny ny carénage dia asiana kasy ny sampona. Tonga dia raitra tsara sady bika an. Ary inona lty mampihanahana an'lah fotsiny eo fa andao andeha ry moka a! Toa loza an'le ty mijajirika eo afovoan-dalana eo fotsiny nefa za ty toa miteny irery. Kay, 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 kay. Iza tsara moa izy teo? Bako moa? Tena mampite hibakobako letsy izany ramoka le aza. Endrey zato fidoladolan'ny nofom-paikany. Na dia afen'ilay raoby manasa-dranjo aza dia tazana tsara ihany. Oay izato ranjony malandilandina manoatra noho irony mpibata fonjam-by irony. Ny kibony tsisy saosisy sady tsisy sac banane. Nofosana tsara sady laitra nify somary makakakaka kely iny rama. Tena miramma sahady ny moka marina vao nolalovan'ny nofo matavitavy. Fa aza amin'izay lty e! Kay lty e! F'inona izao? Toa mamely tampoka sady marary be ange lty izany e! Fa ahoana e? Ka sao dia tsy tafafofa variana manofy atoandro manidina mitady rà ialako? Sa baden'ny fofon-tsetroko bako sahady angaha ny moko izany no toa midorororo am-pitsanganana fotsiny eto? Mbola aiza izany rehefa nifelaka temaina ataon'ny clan-lah rehefa any Iarivo ity e! Jereo fa aty aminà daholo ny mason'izao tontolo izao. Aza miteniteny foana eo letsy fa andao hidaka ralina fa tsy variana kely nijery an'ry tendrombohitra midongony ry fotsiny aho. Ko raha tsy tsy mahalala an'lah letsy ako. Tsy andalovana mihitsy lesy lety. Andao andeha fa seranany manaraka eto indray ialahy vao torana tsy tafihetsika eto ka ho lazain'ny olona fa voay mitapy andro eto. Ohatran'ny mbola lasa any amin'ilay sipa teo foana izany razan-tsaiko izany a! Ohatran'ny mbola manento eto ato an-koroko ato foana ilay fofomofony. Ody ô! Aiza izay olona ô? Tena misy olona izany nefa lody ity tena mbola miesona be. Aleo aloha jerena nama a. Manahoana tompoko ô? Salama ô! Oay mama a! Tena tia le sipa tary teo le aza. Oay izany oay e! Tena nibika be tampoka tao. Sady nanao lavazy izy izany a! Tena saika tsy fantatro nama fa quitté vetivety tao le machine. Anla ry loda aloha fa aleo hanaovako azy a! Inona kay ny anao izay azafady? Tsy ao angaha Jean Claude izay? I Loda izao no ao fa tsy ato izany tadiavinao izany a! Ohatr'izay fa tsy ato ahoana? Izy indrindra ary no nanafatra aho aty ko! I Loda hoa ny ato mantsy anao fa tsy misy an'izany ato. Ka ato mihitsy ange ny tranony e! Vao tolakandro teo izay no niresaka. Sady tsy ianao ve ilay niaraka taminy teny an-tsena teo? Tena tsy haiko izany madama marina a! F'aiza ary izany Loda izany anontaniako e? Ianao koa toa ohatran'ny olona vaovao be ity e! Ie, mbola vaovao tokoa aho. Fa lery izao mbola matory be fa za aloha izao no eto dia aleo za no hiasa fa aza mitady ny tsy hita e! Aa, ianao ity koa toa ohatran'ny hafahafa izany fa aleo handeha ka! Ie, miverena aloha fa maika ho aiza sahady ndry ry bako a! Oay! Fa taiza koa no nahalalanao ny anarako? Atao aloha izay fikiresahana amin'ity maharitraritra eto anjonoana azy moramora mandra-pifoha an'i Loda fa ohatry ny mora hihinana kankana ihany izany fa aleo asiana fafy moramora aloha a! Tazomiko elaela eto aloha ity handinihana ny tena fandehany. Jereo ange izato voasary grefy fa somasoma izany nefa mandranoka sy mamy tsara zao io a! Tsy mba ohatran'ny neny kla. Vato makirana sy mbola manta kisoka kely nefa aderadera amin'izay manfo kely tsisy anatiny sady mampidera an'ilay foatra ohatran'ny paiso mbola tsy torana akory. Ansoana anie izato endriny e! Madio tsara natoraly sahala amin'ny zazakely mahafatifaty. Fa tsy ohatran'ny endri-pilo kely tsy hay intsony na mihosotra dikin-jaza na inona dia avy eo fariparitana saribao sa arim-bilany ny molotra sy ny volomaso. Tena mbola hafa ihany marina nama ny sipa avy aty Ambayaka ka. Gasigasy mamy tsara natoraly. Tsotsotra fa milay e! Fa raha zao no tonga any Iarivo any angamba tena mivoaka daholo ny voay eo Tsimbazaza mifandrombaka. Fa toa tsy mamaly ianao fa lozanao mivandravandra fotsiny e! Hoe ahoana moa izy teo fa tsy henoko tsara a! Taiza ho any nahalalanao ny anarako raha izany? Vao jereko amin'ny endrikao malandilandina mahafatifaty be io dia efa fantatro e! Sady za ange mahay mamaky ny lasa sy mamantatra ny ho avy e! Izany tokoa ve? Rony mpitsabo olona mandeha doka varotra amin'ny onjam-peo rony izany ianao? Aa, tale jeneralin'ny Météo aho ka. Fa iza ity izao am-baravaranao izao no tsy ampandrosoana ry moka? Ah, toa Jean Claude? Bako marina. Fa inona no natao fotsiny eto fa tsy mandroso e? Toa tazomin'ny lery eto fotsiny ianao ko. Le tiako lesy hanimba revy eto indray tsy. Mipetrapetraha akia ry Bako a. Misaotra. Fa rosoana inona aloha ianao fa dia ho jerijerena fotsiny eto ve? Ah, ok izao fa aza dia misahirana re fa za nge tsy hijanona ela fa mba hitsidika kely fotsiny e. Andray kosa. Aiza no dia ho vokisana resaka eto fotsiny akia? Ka za nge akory hoa tsy vahiny ry Jean Claude e! Eny ary fa ianao sy ny zizinao ve moa laitra kisoka e! Fa raha tsy vahiny dia maninona marina no tsy tonga dia nandroso fa nilaozana tao fotsiny ary e! Ka lazain'io namanao io fa tsisy an'izany olona tadiaviko izany hono ato fa izany lody izany ihany no nasesiny teo ko! Fa ahoana indray lty izany ry moka? Ka marina moa izany ko! Jean Claude hono no tadiaviny dia i Loda hoa no aoko. Nefa dia tato izy fa lazainao fa tsy ato no mipetraka. Ka tsy Jean Claude izany no fahalalako an'io e! Miala tsiny akia ry Bako fa be vazivazy loatra izy io e! Anaram-bositro napetraky ny ankizy tany am-pianarana izany Lody izany. Nalaina tamin'ilay hoe Lody fa azafady e! Sendra izay ondrakondrafana ianao. Hay ve e! Za mantsy efa tena taitrako. Fa iza marina aloha no iza raha tsy mahadiso e? Oay! Be variana teto koa tsika ka adino hatramin'ny fifankafantarana hatrany an-tsena marina. Izy akia no moka namako e! Dia izy kosa no bakomanga mpiara-milalao aminay fahiny fony miala sasatra taty letsy e! Hanomboka indray letsy le ty le handoto rano. Fa mandoto rano ahoana izy? Mokhtar kambony akia ny tena anarako fa anaram-bositra fotsiny izany ah. Dia faly mahafantatra ny bakomanga e. Mahafatifaty toa voromanga, mino kosa anefa aho fa mbola tsy banga. Moka! Mba be vazivazy koa ianao izany sady manao izay mahamenatra ka. Aiza koa izao izay mahafatifaty eo? Hita fa izany ko. Sa ao ary fa mahavelombelona e! Faly mahafantatra anao ary e! Fa mba hafahafa kosa ny anaran'izany a! Ary hitako no mivandravandra mitady hanaikitra mihitsy ianao teo ko! Kay tena. Efa mitady izay fika hanakerana anao izy izany toako! Izay no antony nitazomany anao ela tao fa mitandrema ry bako fa moka mety izy voay io a! Ahoana tsara? Tsy manao an'izany kanjo akia za fa za raha ny tena mpiaro ny zon'ny vehivavy ah. Nareo reto koa reto dia mahita atao mihitsy ka. Mila mivatsy lay ndry rehefa makaty manaraka a. Oay, fa tena efa hariva be sahady kay izany andro izany. Varian-dresaka teto isika fa angata-dalana aloha reto fa manaraka indray an! Andray kosa e! Andeha sahady kosa ve akia ndry ry mangakely a! Tena mbola be raharaha miandry anah re any an-trano fa sady be dia tia koa ange e! Eny ary akia ry Bako fa dia misaotra nitsidika. Omen-dalana ndry. Tena efa miha-maizina ange izany andro izany fa aleo ary ndry ateriko e! Aa tsy maninona ka! Tsisy maninona izany eo. Tsisy hoe fa sao dia maninomaninona any ry ka. Hainao ihany fa ny kisoa mainty ny andro maizina koa e. Dia za zany lazainao fa kisoa? Aa ao ianao andehanako ka. Tsia kosa e. Fomba fitenenana fotsiny izany akia ry Bako malala a. Eh, Bako manga mantsy e. Sady ry zalahy tontakely akia izany fa tsy ndry fa aza mora maka lagy a. Sady ndry ange mangamanga ohatran'ny maizina roa fa tsy geny e! Efa taitra ihany aho mantsy ko! Avoaka izao aho fa za ange tompon-tanàna e! Sady ianao vahiny vao tonga androany ity aza no tena mety atahorako raha manatitra amiko. Tsisy atahorantsika izany ka! Kilometatra pipi-kondo ny aty, sixième down fa aza matahotra ndry e! Ialahy lesy aza dia mitaty eo fa aleo izy handeha fa taraiky fa aza tazomina eo e! Aa tsy manaiky an'izany aho fa za ange aloha ity mpiaro ny zon'ny vehivavy dia hamela azy handeha irery ihany e! Eto kosa aloha dia tsisy hanaiky hijanona izany fa zao no fotoana ametrahana ny vovo Ramokotar a! Ianao koa izany dia misahirana ka! Ndao ary dia afaka atsy amin'ilay kihon-dalana maizimaizina atsy ianao dia miverina e! Zay a! Hay! Andao amin'izay ary fa taraiky e! Ee, vakiana fotsiny indray ilay metisy voay be ity. Tsy andalovana mihitsy letsy sady tsy mifidy arapaka mihitsy. Ko raha tsy tsy arako letsy ny fikan'lah hoe hipresy an'iny jabora be matavy iny indray dia mody mitata be eo fotsiny. Ho voatoraka bilao any indray ianao ry Bako raha tsy mahay! Mba mahazakà letsy namana Rose fa inona ary ity ah! Mampamangy ry bako dia mitandrema tsara fa mahasiaka ny voay a! Fa hono marina hoa akia? Mbola lavitra eto angaha no misy anareo? Aa ka, ny lalana sahabo dimy minitra eo ihany. Fa eto amin'izay angamba ianao no miverina f'efa naman'ny tonga a! Sahady kosa ve kia? Fa zao akia ry Manga a! Misy resaka kely mba ataoko amin-dry vetivety fotsiny raha mba mety. Tsy aleo ve aho manaraka fa ho taraiky eto aho sady mahasosotra raha misy mahita eto ka! Moa izaho koa matahotra moka. Ao moa fa vetivety fotsiny fa za tsy manaikitra izany e! Aa ka tsy ianao ange izany fa le moka tena izy fa inona ary ity mahany ity sahady? Hay ve e! Tsy maninona izany ka! Fa ray minitra fotsiny mba angatahako amin-dry nge ry babako kely e! Alefaso ary fa ianao koa ity dia tena mizizo mafy mihitsy ka! Fa tsy mihoatra an! Gasy Rakoto. Ahoana re ny ilazako an'izany e? Lasa matahotra tamiko izany koa ange aho e! Lazao re fa za nga manaikitra a! Za nge tsy moky e! Ianao koa izany! Hitanao? Vao nahita anao aho dia lasa ohatry ny vika kely izany e! Nivadika hatramin'ny anarako. Ahoana koa izany? Lasa kamo izany ianao vao nahita ahy? Ko inona nanaterana ahy taty raha izany? Aa, tsy izany kosa e! Ary ndry ka mora misôfo kely a! Fa ny tena anarako rehefa tsy izany ry bako a! Fa iza marina moa izy teo fa tena tsy tadidiko tampoka fa le moka foana no henoko mingonongonona tato an-tsofiko ko! Ndray kosa e! Vao teo ve nama dia adinonao sahady kosa i Mokhtar re a! Humm! Dia maninona izao izany ka? K'efa hoe nivadika aho vao nahita anao. Inona akia no idirako amin'izany? Fa tsy haiko izany fa hazavao fa taraiky aho ka! Tara moka re a! Tara aminao. Vao nahita anao dia potika tanteraka ny foko lanin'ny voalavo tao anatiko tao. Ohatran'ireny lavaka misy lalany ireny. Indray no tsy hitako marina. Ianao ity koa dia tena mirediredy mihitsy ka! Sao dia mba mifoka miafina ary ianao ity? Andray kosa e! Fa ahoana kosa no dia lazain-dry fa midodo e? Fady anay ange akia izany fa za olona mpiandry e! Malahelo be amin'izany Masindapera a! Azafady ary e! Ka vao androany kosa ve ianao no nahita ahy dia efa zany sahady fa aza dia be filaza eo. Ary marina ihany kay ny tenin'i Jean Claude raha izany fa ianao ity tena voay be an! Tena marina izany ka! Inona no marina? Le voay be ve? Aa ka! Le za potika sy rotika ohatran'ny arabe an'Antananarivo e! Sady za nge hoa mahay mamantatra ny ho avy mantsy ianao e! Efa ela ianao no hitako tamin'ny nofy isan'andro fa zao vao tena tanteraka. Ny tereko fotsiny aza aloha dia hitondra aty hijery anao. Tena ohatran'ireny vitsika antsahan'ny elefanta ireny aho vao nahita anao teny an-tsena iny e. Nidororororo saika tsy nahita lalana nody mihitsy. Midobodoboka be arahan'onja mafy ohatran'ny ranomasina eo Anosy tafiakatra hatreny Mahamasina rehefa avy orana ny foko vao nahita an-dry e. Efa tena forme grave mihitsy e. Eny ary fa efa henoko izay fa aleo aloha handeha fa ny alina mitondra fisainana re e. Dia manantena valiny mahafa-po ary aho ry mangakeliko fa maika hibakobako an-dry a! Veloma ianao. Ary nga tsisy minomino kely akia babako kely a! Sa ve aa? Aa ako! Voan'ny tazomoka amin'izany eo aho fa aleo aloha amin'ny manaraka rehefa misy lay. Indray mandeha ohatran'ny akanjo fotsy an-koditra fotsiny ange e! Flasy kely fotsiny. Aa hoa tsy mety. Mba ho hitra be koa izy izany nefa avy aty an-tanàna. Tsy araka ny niheverana azy. Nefa aiza ary kilaza vao nitsiraniko fotsiny tonga dia tsipolitra be manadala. Efa sorohana amin'ny lapelina aza mbola tsy miala. Efa vonona daholo ve ny entana tokony hoentina rehetra e? Efa ao daholo ka. Ary andao amin'izay ary andeha fa taraiky e. Ho atoandro be eto ihany ny andro fa mbola aiza ity. Andao ary i Daka e. Nareo mitsam ny ao amin'ny devaka zany a. Dia aleo izay mideo ny ato amin'ny derika ato iza-moromoro-pahatonga any e. Sa ahoana akia ry kla a? Iza tsara? Asio klaxon ihany aloha mantsy any loda rehefa misy omby mitady hanapaka fa sao mampidi-doza fa calme ry babako kelin'i dada fa inona izao a! Oay! Saika oay aka marina fa lasalasa ny vavako zatrazatra mikilikilika tsy azoko Saika ratsy iny rano a! Milamina tsara ve nareo aoriana ao ry bako a? Calme ianao zoky Ralina fa milamina tsara ny ato ah. Bako ange ity no anontaniako fa tsy ialahy e. Ialahy efa fantatra fa tsy maintsy hitata. Ka izy ihany letsy no zah. Efa ray ihany zahay roa. Sa ahoana letsy mamono kely? Fa mba asio an'le vazo mampiakatra ny fandehany ireny letsy fa tsy vazon'antitra be foana. Ko raha tsy tafika mason'i Dorcas letsy izy ity ko zafindron be foana no henony eto liaza. Zay indray lesy le tia sy le mila vanona. Midino lahy rehefa tsy handeha e! Hita hoa! Hira tsara be izany fa ianao mihitsy kosa no tsy azoko ka! Fa hira inona hono no tadiavin'i Alefeo ry Jean Claude? Hira mikorotana be tsisy lohany sy vodiny sady hira vahiny tsy hay na manopa na ahoana e! Aleo lesy izay tian'ny be sy ny maro aloha handeha sa ahoana ry reto a! Lisany tsy mahay makafy fiainana amiko ny hiranay no lazaina fa taolana e! Ianao ty koa dia mba be kizitina ka! Sady efa ho entina mbola be baiko ihany. Aleo kanjo ny andeha amin'izany Jean Claude fa hira tsara be izany a! Mitonia aloha ny ainy fa inona indray ary izao e! Ndry ve tsy te hirevy film milay be ato miaraka amin'i Dada e! Raharahan'ilay vazon'i Bob izao izany tonga dia Ohatran'ny eny an-danitra mitaingina voromahery tsika a! Vetivety kely dia tonga. Manomboka indray ianao sy ilay mirediredy. Ah, soa fa efa tonga tsika fa mifohaza amin'izay teo fa tsy ilaozana manonofy am-pitoerana fotsiny eo. Oh, aiza ny hakanton'izay toerana e! Kanto ery sady misy anaovana dama sy eva tsara izany a! Ny rano tena madio azo ilomanosana. Tsara e! Tena paradisa kely ny tsy hitako marina mafy amin'Andriamanitra. Any izay kalakla, niantona any aloha fa soa ihany fa tsy nentina taty fa naniomba sary taty. Any aloha ianao fa aleo ny moka mba hitsetsitra raha vaovao sady Tsy manan-tsiny kely aty aloha. Tena tsara ery aty izany ry Bako a! Tena mba lehibe taty ihany aho marina fa tena mbola tsy taty mihitsy an! Feo fotsiny no reko laza ilay taloha ireny fa kay tena tsy lainga ilay izy an! Ie, tena mahafinaritra tokoa aloha e! Somary lavidavitra ny tanàna koa moa sady misy fadifady dia mety izay no tsy namelan'ny lehibe antsika hankaty angamba fahiny. Tena mafana be izany andro izany ry reto fa ndao hilomano a! Tandremo fa tsy tia vahiny ange io rano be io e! Eto amin'ity dobon'Anary mahafinaritra ity ihany no azo hitsobohan'ny vahiny fa ny renirano tena masiaka lolo vao vahiny. Lety e! Fa ahoana koa ary izany e? Tsisy an'izany rangaha fa za indray nareo sy ny finoanoam-poana nareo aty ambanivohitra aty a! Tsy finoanoam-poana re izany fa tena zava-nisy natrehan'ny lehibe fahiny maso matoa tandremana a! Andro mazava be zao ve nama dia mbola hisy an'izany ihany fa tsy sokafy ny saina a! Sady izany ara hoe lolo ve nama a! Mety misy angidina koa izany ao raha izany a! Sa mety botara be? Ka rehefa zay letsy aloha dia hajaina fa tsy adala ny olon-dehibe tany aloha nanaja an'izany e! Tsisy an'izany letsy fa za hilomano ah! Fa za tsy vahiny eto Madagasikara izany ah! Sady voay letsy ny aty ah! Tsy matahotra an'izany ralina ah! Sa elah kosa tubeless dia mody mitapy eo ah! Manomboka indray le ty sy ny di-dohany ah! Io mihitsy le saika tsy hitondrako an'lah io ry moka ah! Efa hoe tsy mety dia tsy mety! Ka rano tsara be zao ve lty de ho jerena fotsiny eo a! Andoa vola any am piscine aza letsy ataoko maika fa voajanahary tsara be otran'izao a! Sa elah ty koa vato alatsaka dia mody mitapy miala waina amin'ny ankizy eo fotsiny. Tsy vazivazy ange fa tena maro ny vahiny maty andrano nanao fananiana nilomano tao e! Maninona anefa raha atao ampy anao fotsiny izao tontolo manodidina kanto sy mahafinaritra be izao e! Tsisy an'izany fa izy mihitsy no efa daika e! Zay fa lasa a! Moka hoa mijanona fa hidiran'andro io nge ianao e! Verena hoa! Mbola lasa ihany izy ny marina sady avy dia nitsoraka any amin'ny lalina be. Manga hezikeliko. Andriamanitra ô! Dry, ary toa taitra be ny malalako izany. Fa toy. Ary toa sady bongo maso teo koa izany ry Tony e! Matotoa. Aa! Aza manatona akory ianao e! Fa ahoana e? Aa! Za hiala. Efa tsy olona intsony ianao io. Raha azoko dia tsy azoko ny tianao lazaina ry piso a! Ka izany e! Efa matotoa ianao. Izay vahiny lomano rehetra tao tsisy nivoaka velona tao izany. Tsy possible a! Tsy efa nolazaiko anao ve fa sixième dan a! Tsy misy mahatana ahy izany raha hafainganam-pandeha. Sady mavitrika no mahavita zavatra tsy takatry ny sainy izao tanora izao a! Dia avy taiza ary ny mpihiranao teo? Nanao ankisitrika aho dia tary ambany nisy lobolobo tary vao nipoitra fa mbola nitady an'ilay lolo tao aho fa tsy nahita a! Moa mbola nankafy nature koa fa misy toerana tena milay be izay ao ambadika ao a! Tena calme be! Dia izay aho avy eo vao nitsaitsaika moramora tao aoriananareo io. Vetivetika hitanao, vetivetika tsy hitanao e! Ianao ity tena manao izay hahafaty anay mihitsy ka! Oltiram, raha mba fantatr'elah moa ny fitaitainanay teo a! I Bako ary efa tena saika safotry ny ranomaso mihitsy. Efa ho ora iray mahery ange ity elah no tsy tazana teo e! Nataonay hoe tany dia nilentika tany. Efa saika hiantso olobe tany an-tanàna mihitsy ary izay io a! Humm, kalisa mihitsy lesy ny minomino foana sy kanosa fa naninona aho zao io ka! Eny e! Mety tsy naninona tokoa elah zao fa mbola fitahian'Andriamanitra manokana fa na izany aza tsy tokony haninaninan-javatra ihany fa ny hery tsy mitovy. Ka ny azy mety efa hery efa tonta lesy fa ny ahy hery vaovao mbola mahavita mitsambikimbikina tsara a! Ka na izany aza ity ny hery tsy mahaleo ny fanahy. Roahantsika ny fitenin'anjely izany dadafara dia miala a! Ahoana lesy ny toerana tsara be toy izao ve dia andalovana fotsiny a! Iza no mahita raha tena hoe aty aza le saedena atao raints a! Ianao ity dia tena manaotao foana mihitsy ka! Izany ny olona raha tsy efa natahotra mafy mihitsy amin'itony. Za moa izany malahelo be dia naleoko tonga dia tsy niteny intsony e! Lazainy fa matotoa ny abogos tsara ity. Aza mirediredy eo lesy fa ndao hisakafo amin'izay fa tena nandia hatramin'ny kakako mihitsy tamin'ny nataon'lah. Enina koa f'ialahy nefa adalina mandehandeha hatramin'izay ko. Tena ohatran'ny tsy mamely eto izany fa andeha hifindra atsy amin'ilay toerana mahafinaritra kely atsy ambadika atsy aho aloha ka. Ok tsia fa toerana tena fady ao ry moka a. Fa fady ahoana indray e? Angaha ary izy ity vehivavy ka hisy fadim-bolana? Ao hono no tena fonenan'ilay vazimba. Fa dia maninona ka? Mba mifampitazatazana ao izany izay ko! Où se trouve le problème? Sady mba hitsidika an'zareo koa aho. Ianao aza dia manenan-doza ohatran'io. Sady ianao vao nihinana kisoa sy maimbo kely teo, tena vao maika ho alina. Sao izay vao tena mampidi-doza aty eo. Za indray ndry io finoanoam-poana io a! Lazaina fa fady an'izao e, fady an'ry e! Vao maheno tsao kely dia efa taindaka be. Efa tenenina foana fa ee e! Zezika a! Eeh, ataovy ihany koa io hamafisan-dohanao io fa hahazo trondro hafahafa ao ianao vao ho gaga. Zara aza ianao tsy mba nalainy tany teo. Tsy ampaverin'ny fanjonoana hippopotame eny Masay sy ny trozona ao Anosy ary ny amalona sy ny atsantsa eny Behoririka io piso a! Izany ve? Any an-dranomasina ve izany? Ranomamy be ohatran'ny ronono sy tantely izany ka! Ohatry ny ahoana koa izany fa tena mbola tsy nahita na naheno ohatr'izany kosa ka. Tonga izany dia dobo avo lenta be manonja sy manara-penitra indrindra eran-tany. Eo daholo ny mpizaha tany no milomano sy maka sary rehefa tonga aty. Hay! Toa reko tamin-dry dadatoa miakatra any Arivo tokoa aloha fony fahakelinay fa tena dobo goavam-be hono izany Anosy izany. Nefa na izany aza aleo mba hajaina ihany fa na ny mponina ety aza tena matahotra sy manaja fatratra an'io an! Tsy matahotra an'izany tsika letsy a! Fa za nge tompon-daka iraisam-pirenena tamin'ny fanjonoana an-tanety e! Nao ty marina tsy mahalala ny herin'izany vazimba izany ka manandran-doza a! Ha! Asaivo tsapaina aloha ny heriny vao mitsapatsapa ny heriko izy e! Tena tsy mba matoky maty marina tokoa ianao ty raha tsy avy mandevina ka! Ze olona fo kely rainjery ve tsy vao maheno ny anarako dia efa mipipi atsalaky e! Sa moa tsy mikiloty ireny e? Raha tonga eo izany vazimba izany tonga dia ampilalaovintsika horonantsary mihetsika na tonga dia alaintsika vidéo direct amin'ny facebook ho hitan'ny public. Izany ve tsy mitingitingina vao afaka manao câlin amin'izany e? Ka nga ny habehany jerena fa misy zavatra manana hery miafina tsy takatry ny sain'olombelona? Ny eo Anosy ary anjely ngeza be sy manaka-danitra io matahotra sy malahelo sady mitomany mihitsy vao tsy mandalo kely eo ary mangako maika fa ze demi personne ary a! Fa anjely ahoana koa zao zany? Dia iza no nitondra azy teo? Eo amin'izany Anosy izany tonga dia misy seranan-tsambo tonga dia goavana be. Ny sambon-danitra nitondra an'ilay izy teo hiambina ny hazandrano ao fa tena tsisy afa-tsy ny eto amintsika ihany mantsy no ahitana azy eran-tany dia mila arovana fa mitady hanaovan-dry zalahy trafika ohatran'ny vatosoa sy ny andramena fa zany tonga dia anjely volamena ngeza indrindra eran-tany a! Azoko antsoina izy hiaro antsika raha matahotra ndry e! Dia tena tonga eo tokoa ve izy raha antsoinao? Drais! Sioka tokana fotsiny izany dia tonga eto ry piso a! Tsy mahafoy antsika izany. Io anontanio loda raha tsy mino ry e! Tena lany sahady koa le kankana ray boaty kely teo nefa tena tsy mety azo mihitsy le izy ato a! Kanefa ange tena misaro-pintana be mihitsy le ry e! Trondro efa teknisianina be koa ngamba ny ato fa andraso fa mahita ny sarin'i Jaly isany anio. Hum, aleo ity tavy kisoa tamin'ny laoka teo ity no atao solon-kakanao andramana fa iza koa no mbola handany fotoana hiady kankana any indray e. Ohatray le ty e! Fa ahoana koa ary izany? Toa lasa nisamboaravoara tampoka teo ilay rano sady misy tadio be maka aty izany an! Ary toa nivadika tampoka teo koa ilay andro mafana tsara iny. Fa ahoana koa ary izany e? Za koa aza mba gagako. Tena ohatran'ny tsy mazavazava izao an! Ohatran'ny hafahafa izany. Oay, jereo ange fa ny eto amin'ny misy antsika ihany no maizimaizina sy mandrorona izany fa ny manodidina mazava sy mibaliaka tsara daholo e! Tena ohatran'ny hafahafa an! Jereo fa ohatran'ny misy tadio sy tafiotra be izany. Jereo ao amin'ilay toerana anjonomoka fa misy tangoron-drahona mainty be izany. Dia toa misy tselatra sy varatra mipoaka koa. Tena izay ary le efa nolazaiko an'i Moka hoa. Mety manaotao foana tao izay le ry iny. Andao jerena malaky aloha iny e! Mifaingàna ianao ry Jean Claude a! Moka! Moka! Tsy nanina ve ianao e? Fa ahoana? Fa misy inona e? Mialà teo malaky fa sao hidiran-doza eo. Tsy misy varavarana hidiran'izany aty amiko a! Resaka misy volombava ange ity izany fa tsy misy mivazivazy amin'lahy eto e! Ka tsy misy miala izany koa eto raha tsy azoko ilay manadala ato e! Andao handeha hoa fa efa fambara ratsy izao. Fa fambara inona aloha fa tsy azoko e! Hitanao angaha io andro ratsy be sy varatra mipoaka teo iny e! Tsisy varatra mipoaka izany teo fa ny sofinareo angamba no efa donto amiko. Koboko indray fa ralina indray izao ny nanao ny nataony tao fa tsy nahazaka an'ilay tsaramaso marihitra sy henakisoa tao dia nanapoapoaka esampement a! Tsisy mivazivazy amin'lah ange lty eo fa tsy hitany voamaso be an'lah io angaha io andro lasa mandrivotra tampoka teo io e! Ie, hitako tsara mihitsy lesy io fa tandrifin-drahona io a! Normal izany fa aty amin'ny tany mando sy be alaala tsika e! Fa nareo ve tsy nanao géographie tany am-pianarana e? Nareo moa tenenina hoe menara menara ilaozana manao sipa ko aiza ny ahy e! Tena miangavy anao aho, ndao tsika hiala teto malaky dia mbola tsisy loza miseho. Andao lesy ramy mandeha fa ohatran'ny tena misy zavatra hafahafa manindry mandry ahy zany a! Za indray toa le menimeny foana tsy tsy efa noporofoko taminareo ve hoe tsy misy an'izany ato e! Efa hoe haka an'le tsako be ato fotsiny aho dia Tonga any avy eo fa ndana andraso any anaty fiara aho raha mangovitra nareo e! Ianao ity tena misangy loza mihitsy ka! Hum, io ary ny anao, jereo fa misy zavatra. Ry Andriamanitra Andriananahary o! Fa misy loza inona indray ary ity varamaina sy tadio be tazako ato ity e? Misy vahiny manao tao foana manandran-doza manota vady indray angamba ny aty Vamena any izany. Aleo aloha mifona manao arika ihany mba Tsy hisian'ny toy ilay farany intsony ko. Mamelà ny helokay rehefa olombelona be fahalemena izay mandia tany mety sy lavaka ka hifonana aminareo izay tsy mety sy ny amin'izay sanatria fanontana fady any amin'ny tsy tokony hanaovana an'izany. Mamelà azy fa vahiny izy ka mety tsy mahalala akory fomba mampady ka aza ampahoriana fa anary fotsiny mba hiala teo ka tsy hamerina fanindroany e. Marraine aloha tsy hita lisany fa zay dia nijanona a! Tandrifin-drahona fotsiny iny fa aza dia taitay bombina hoa! Efa diso kanosa loatra nareo reto ka na kakanjila ara dia lazaina fa anaconda! Tena nijanona marina ilay rivotra be sy nanjombona teo dia niverina tamin'ny laoniny ilay andro. Ahoana koa ary izany? Faly aho, tena faly aho fa tratra ihany lany farany le niseho dadany tao a! Ahoana elah zany no niseho teknisianina nanamamo aho tao ry lery a! Zao elah ty koboko amizay de ahoana? Za le tia mimoka aminy raha tsy fantatr'elah a! Fa tena vaventy lery fa lainga lainga! Mety trondro tsy mba nanao régime mihitsy koa angamba itony tao ka! Tena ohatran'ireny zazakely vao teraka ireny namako! Ty ve tsy efa any amin'ny telo kilao sasany any? Na ny saka aza ve tsy hatahotra an'ity? Fa dia tena vita aloha ny tsakin'ady androany e! Ka ahoana? Tsy efa niteny an'i lisany aho hoe ho avy hitondra tsaky? Ao hoe mba jereko ary izy izany. Sady mba vaventy ery izy izany no toa sepotsepotra ery te ianao. Drais! Ty ary tena saika tsy tafakatro irery akiako. Fa izany hoe amin'ny maha tompon-daka ahy moa dia tsy mila fanampiana avy any ivelany e! Aleo mba ho aty amiko daholo ny mason'izao tontolo izao e! Andriamanitra ô! Inona? Loza! Fa inona ity ho entinao ity ry moka? Trondro fa inona indray e? Sa dinosaure ny fahitanao azy? Avereno malaky io izao dia izao dia ndao tsika hiala eto haingana. Fa raha mba calme e! Tsisy calme calme zany eo fa avereno malaky hoa io mantsy ianao. Tsisy hoe aloha. Sao dia miroro ary nareo e! Ny nampiakatra an'io ary efa troisième guerre mondiale ko averina fotsiny amin'izao ahoana indray ary? Fa ny masonao ve poaka sa pahana e? Tsy hitanao ve hoe trondro hafahafa toa milaza loza izany io? Jereo raha tsy miravaka volombava be ity izy. Dia ny lokony mena be. Ny lohany maitso dia toa misy soratsoratra fotsifotsy. Toa trondro tsy tapa-kevitra izany ity izy. Voilà! Ka zay no maha trondro gasy azy re ry neny a! Mibaby ny lokon-tsaina fa soldat a! Soldat soldat anao inona koa fa jereo ny masony fa votirika toa mason-jazakely hafahafa izany. Ze masony ihany tsy raharahako fa za tsy morvion du jeu zany fa efa io ihany no mampahantra ny malagasy a! Maninona? Za hoa tsy matin-kena maso zany. Zany hamerina izany kosa aloha tonga dia esory ao an-dohanao a! Nareo no efa entin'ny tahotra sy ny finoanoam-poana any dia ny tsakinay no haratsiana? Trondro espèce rare io ry piso a! trondro metisy. Metisinao inona koa e? Metisy hanao tsaky e! Aiza letsy ilay glacière teo asiana an'ity dia ndao hiala rehefa hiala dia any an-trano tohizana amin'ilay be ny riva e! Miakara ary dia ndao andeha e! Ndao mihitsy andeha tsy hahita loza eto ka! Veloma ry vazimba tompon-tanàna dia misaotra nanome tsaky matsiro sy filinina milay be a! Oay lety, toa tsy nety velona tampoka teo ilay fiara rehefa hoe handeha. Fa ahoana ary? Fa ahoana ry ty fa naninona ralina? Zay ary ho any ianareo. Avereno dieny mbola eto aho iny fa izany ny anton'izao. Azo raisina fa tsy mitombina. Tena avereno marina lesy iny ry moka sao dia iny no hampidi-doza eo fa any an-tanàna mividy atao tsaky ka. Aa ao andramana tosika letsy fa lany izany batterie izany fa aza misakaletaka eo. Tena velona soamantsara ihany fa ahoana marina izany? Ny akanjo samy lisany fa samy variana teo tsika dia adino namono ny contact e! Ny radio nalefa mafy dia nandeha ho azy teo fa tsisy idiran'ny vazimba mihitsy eo. Zany ange le mahavoa antsika kristianina indraindray e! Ny olona nefa te hanota dia ny devoly no mahazo tsiny. Ah, tonga ihany tsika lahy. Efa dia tena nitaintaina mafy mihitsy aho marina an. Tena henjana tokoa aloha ireny e. Za koa aloha tsy afeniko fa efa tena natahotra ihany tamin'ilay fiara tsy velona iny an. Soa fa teo moa ka. Eny ho'a ry Jean Claude-ko. Fa tena tsy mba mahalala matahotra mihitsy iny namanao iny an. Tena mahery aloha lery e. Tena tsy mba matahotra mihitsy. Tena voay marina f'izay aho vao tena niaiky. Ary andao amin'izay ho karakaraina le tsaky be ato ry reto fa taraiky a! Za kosa aloha na ho karamaina aza tsy hikitika an'io e! Hatraty io a! Tairo fa reveko solo ny ahy. Tandremo fotsiny sao misalaoins eo mahita ny tsirony a! Avia amin'izay aloha elah ho karakaraina fa maika ho atsatsika ary bainina a! Oay! Fa lasa aiza koa ary izy teo to tsy ato intsony? Oadray lety e! Ry nitelitelika latsaka an-tany ry fa voazeran'i lery le glacière nisy azy fa saika tsy omby azy koa moa ko! Avia elah! Dray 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 zato ange zalahy letsy fa lery kosa aloha dia tena matavy a! Ary avia amin'izay letsy kikisana ry gasy lahy be volombava fa tara a! Kikisako mihitsy ny ahy rehefa tsy hanao nareo e! Mahavita tena ny aty fa tsy mila fanampiana avy any ivelany. Mikarakara. Karakaraiko rery mihitsy ny ahy rangaha fa tsy tandremo sao mirangorango eo a! Manendy an! Aza mifanany any eo rangaha fa tsy mahazaka ny fofon'ny entiko indray nga dia mitakatra resaka e! Manisy sira. Dray lety e! Fa iza foana koa ary izany manany ihany izany e? Vitako irery ny ahy fa sao dia mihevitra ry lisany hoe tsy mahavita tena aho. Tanora haingam-piasa sy mavitrika mahavita azy ny tiany aty ah! Fa iza koa izany resahanao ato izany e? Nareo mihitsy no manany ihany tsy mahazaka namana Rôsôko. Fa sao dia efa mivika ary ity ianao? Ianao no efa donton'ny trondronao any fa tsy misy miresaka aminao izany akory eo. Aiza? Ahoana koa ary izany e? Ny sofiko ve no lalodalovana izany sa ahoana marina ary e? Aa, aleo izany ho any fa vita ity fa aleo demarena amin'izay ny fety e! Sady famaranana ny combat androany a! Tsy maintsy lany moky ianao ry manga fa tsisy mody izany eto raha tsy maraina. Miara-mody amin'ny mpibata matôsy. Tsinontsinona aloha e! Hatramin'izay ho soa foana anie ny fiarahana e. Enga anie mba hitohy foana ka ho lamban'akoho e. Tena marina mihitsy izany ry zareo a. Hum. Hum. Dia ity ihany aloha ny tsaky. Matsiro be io. Samia makamaka fa efa nataoko amin'ilay tena mafilotra io a. Na dia tsy nanampy ary nareo dia mety ihany. Sao manozona lakarary kibo io. Hum, za kosa aloha tsy hihinana an'io e. Za koa aloha dia miala tsiny Ram fa aleo hilamina. Hum, ok ary zany fa tsy mafako irery ny ahy a. Nareo koa zany saro-tiavina ohatran'ny paosy. Dia tandremo fotsiny sao mitelin-drora sy manenina eo ara fa za tsy mizara tsony a. Mihinana. Ie, hohaniko tsara ny hafa, nareo omena miavona fa aza mitsiriritra fa mampalay komana e. Tsy efa niteny aho, hum, oh là là. Ie, mamy sahady nenao lahy fa ndao bataina hatory. Tena sambasamba mba rendrika aloha le barika lahy be ty androany. Tena arahabaina lesy fa mba tafafoha tao ihany kay elah a! Manahoana ny malalako? Fa ahoana koa izany? Ka zay fa tena natahotra mafy mihitsy hoe tavela kendan'ny taolan-trondro tao ny voay marina. Ny malalako mantsy e. Ianao ity koa dia manadrohadro a. Ka marina kosa ange izany e. Nareo mihitsy no efa matin'ny hakamosanako. Aiza zao za zay maninona teo? Aiza koa ry zay vazimba tonga taty teo koa? Sa lavitra be le lalana dia reraka ary fohy? Vazivazy lesy izany fa rehefa tsy naninona lahy dia izay no zava-dehibe a! Misaotra an'Andriamanitra. Fa angaha dia tena efa natahotra mafy mihitsy ry Tony e! Ie! Tena nahagaga mihitsy fa vao enao izao ny vahiny afa-bela nijoboka tao. Tokony homenareo mari-pankasitrahana aza amiko. Ao fa tenenina ny olon-dehibe ary dia omena ianao e! Aa! Le avy any amin-dry manokana mihitsy no tiako ka! Le izy ary vao amboarina zao nefa nareo ty dia indrisy tokoa moa zany fa andeha sahadiko. Tsy maintsy mamonjy ny asa akia ry Mangakely fa aza manandry fa tsy maintsy mbola hiverina sady hiantso matetika a! Kony a! Enga anie. Aza malahelo fa tsy maintsy mbola hiverina i Dada. Hum, raha tsy variana any amin'ny clan an! An? Clan a? Ie. Fa iza koa izany dia taiza no nahalalan-dry an'izany? Sipanao fa iza indray fa za mody gaga eo e. Tena nahontsan'i Loda indray angamba a! Le ry koa tena manao zepotsy. Fa sipako ahoana koa e? Ka tsy sipako irediredena rehefa mamo e! Hay ve! Zany ary izy hoe mamiko. Ndry koa zany e! Fa inonao fotsiny ary raha tsy sipanao? Zany kila zany akia ah! Mpanatitra clarinette eo an-tsena izany dia mpivazivazy amiko foana fa inona ary ity malala ah! Hoe je t'aime na dia lavitra aza dia hoe bisous misafolitika ohatran'ilay mahazatra. Zany aza mbola zazakely tsy afa-taindelo akoriko. Fa tsy aleo ve aloha zany ho any fa ty fotoana fohy iarahana ity aloha no fenoina hamamiana e! Tiako be moa ndry mamanga kelin'i dado ô! Eh, dia lozana sahady letsy ity ilay tanàna mahafinaritra be tsy manam-paharoa. Lasa tena tsy foko sahady letsy ka. Humm, satriko mihitsy aza hijanona. Na izaho koa aza lesy mahalahelo fa toa ahoana moa mba tsy maintsy vonjena ny asa? Eh, ao izay letsy bako be vola. Ôty! Fa ino ity mahazo an'lah no mijanona tampoka teo a? Tsy hitan'lah nga le zavatra nanapaka tampoka teo iny e! Fa inona koa ary iny? Zavatra inona fa ny mason'lah no efa mandroroa mbola makafoka ny alina amiko. Tena tsy mivazivazy nge lty aho fa tena nisy zavatra teo e! Andao lesy handeha fa aza mirediredy eo fa. Ordi e! Tena ohatran'ny tsy mety velona ange ity izany vanona izany e! Fa ahoana koa ary izany? Andraso aloha hivoaka hijery ny ao anaty capot ao ity e! Velomy amin'izay hoe! Izay va velona e! Fa inona l'ty no nahazo azy tao? Ary izany e! Mba mahagaga. izany fa tsy nikitika inona akory aho dia velona ilay izy a! Ary toa lozan'ilay tia mihanahana fotsiny fa tsy mamaly e! Aa, andao letsy handeha fa rehefa velona fotsiny dia izay fa ahoana inona ny omby maty any fa mihena ny atao be ambosika. Oay letsy e! Fa inona indray ity izany Ramoka? Tena mipoaka tampoka lty ny kodiarana. Fa ahoana koa ary izany e? Nefa ange lty dia kodiarana vaovao vao nosoloina itsika hoe hidina aty io e! Ahoana ary izany e? Soa fa misy secours ao. Efa voasolo letsy ity fa andao hipaha amin'izay e. Tena mahasoa izany andro izany. Oay! Fa inona ity ohatran'ny trondro ngeza be mijoro eo afovoan'arabe io a? Sady toa mijery aty izy izany dia mikopakopaka amin'ilay tanana keliny. Aza mirediredy eo lesy fa aiza koa nisy trondro ety afovoan'ny arabe ety a? Tena resaka razoky ange ity izany ralina e! Jereo fa ohatran'ny mitsikitsiky sy manao tarehy ratsy amiko izany ity izy a! Sao dia mbola tsy nisafa ary ny gôzômelina nisotroiny leity e? Tsisy an'izany eo fa ny mason'i lahy no efa doto. Mbola te hihinana trondro be irery indray fa andao handeha! Noana elah no mahatonga an'io amin'le makafoka fa minana mangahazo manta ao aloha dia eto aty ho entiko ny fiara. Voadia ary elah eto amin'ny familiana fa za ohatran'ny tsy sahy hivoaka eo intsony lesy fa matahotra aho ka. Fa angaha moa elah ty mba matahotra indray ka? Tena ohatran'ny hafahafa letsy ity ka. Ndany lah maka aina fa aiza koa lesy nisy trondro nitsikitsiky izany fa raha tsy dessin animé letsy izy tiako. Tena tsy vazivazy ange letsy hoa zany fa io indray le izy e! Iny manantona iny, mijanona letsy ralina aloha, ol ty ralina, tandremo! Merci lesy ralina fa tena nahafinaritra ireny e! Tsisy isaorana lesy fa inona moa no maha-be akama? Fa zay dia maka aina tsara fa reraka angamba ialahy io. Ok letsy e! Tongava soa any an-trano ialahy. Allez sûr e! Ahoana koa ary izany e? Toa mirehitra ny jiro ao an-trano izany. Nefa dia tsaroako nopihako hatramin'ny kaontera aza izaho niala teto a! Mahagaga izany marina. Ohatry e! Ary toa tsy ato amin'ny fitoerany intsony koa ny lakile. Dia ho sanatria ve ka hita amin'ny mpangalatra e? Ny aza hitako aza mahita marina. Andraso e! Ohatran'ny mikato-potsiny ange izany varavarana izany e! Nefa tena mahagaga izao fa reo daholo ny entana sarobidy, tsisy nihetsika tamin'ny toerany. Na ny trano aza lasa nilamina sy nadio be teo le nikorontana ny lozany iny. Ahoana koa ary izany e? Ary misy mandefa ange izany rano any amin'ny douche izany e. Dia misy olona mandehandeha koa izany. Tena ho ratsy ity fa mailo elah Ramoka a! Ary aleo aloha alaina ihany ilay hidina varavarana ry fa tsy hay izay ao. Oay! Toa nisy nanapika ny jiro teo. Misy tanana mangatsiaka be ao an-damosiko ao izany. Mama! F'inona koa ary ity mivazavaza ohatry ny adala ity e? Kla! Fa inona ity mifanaitaitra ity e? Raha nisy kely efa voavelin'ity hidim-baravarana ity ianao a! Dia sahanao ve? Ka ianao tsinona manaitrako. Aiza no ahalalako hoe ianao no ato? Ary inona no ataonao ato e? Dia ahoana no natafidiranao tato aloha e? Miandry anao ako. Savasavaiko tao ambany vazim-boninkazo tao ny fanalahidy fa efa fantatro fa ianao tsy mba mitondra an'izany. Dia hafiriana izay ianao no tato? Dia entan'iza daholo irony? Nanomboka tamin'izaho napetrapetrakareo teny amin'ny fiantsonan'ny fiara iny. Tonga dia namantana taty aho niandry ny fahatongavanao. Dia entako daholo ireo fa an'iza indray e? Fa angaha ianao hifindra monina ramatoa ty a? Dia ahoana hoy ny ray aman-dreninao amin'izao? Noteneniko fotsiny zareo hoe handeha hanao voyage d'études izay ko. Hum! Ditra an'ze zaza zany marina a! Aa! Fandehana aloha ianao mody fa sao dia za indray no hidiran'andro amin'ny zaza tsy ampy taona eto a! Efa haiko ihany mantsy ny toetran'ny rainao. Izay indray ianao a! Tsy misy miala izany eto na hosorohanao amin'ny bilidozera aza. Sady tsika mbola mila mifanazava. Aa! Mbola tsy amin'izany mihitsy aloha izao a! Sady tsy mbola te hieritreritra ety mody sy famerena an'izany fa ndehana mihitsy aloha ianao mandeha ka! Hay izany ny vavanao? Dia sahanao ny mandroaka amin'izao andro alina izao? Sa efa voky tambahoaka masiso tany indray ve moa ko tsy hay vava e! Eh! Malahelo aho milaza aminao fa zara ny tena tsy nikasokasoka sery izany tany a! Fa ze filazanao azy tsy raharahako fa ndeha hisaika aloha fa eo ianao fa tsy. Vao mihaona ve rangahy dia walawala foana ko aiza ny bandy no tsy ho leo. Ao ary fa hifonana e! Andana amin'izay misaika dia efa nomaniko ao ny sakafo mafana an'lah. Tena resy tory aho marina. Tena efa ho misasakalina koa ny andro. Ary inona koa ary ilay zavatra midoboka be teo e? Sady ohatry ny mangatsiaka misy mandrivotra tampoka izany a! Oay! Toa mivoha ange izany varavarana izany e! Mety hadinoko tamin'ilay fahatairana teo koa angamba ny nanidy azy dia tsy hitan'i Kla. Tsy re izato izy fa miesona be manoatra noho irony moto vaky sapement irony. Aleo aloha akatona dia averina matory fa tsy... Ohatray marina! Ary toa tsy afaka mamindra intsony aho fa taraiky eto ampovoan-trano eto. Ary izy iny olona fo kely miditra iny. Ah, toa mitondra trondro ngeza be tsisy nofo intsony izy izany fa taolana sy loha ny sisa. Fa izy nareo dia mitady inona e? Kay! Kay! Ary toa tonga dia mamelaka mandrivorivo be marary be mihitsy izany marina. Ay! Ah! Ah! Ary toa mahatakatra aty amin'ny tarehiko nefa andreba-keliko. Dia rangotiny amin'ilay taolana avokoa izany lamosiko izany. Ay! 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 Dia kendainy aho ary sintominy molotro. Vonjeo e! Ah! Vonjeo e! Avelao ary ilay fo kely tsy vanona ity ah! Raha afaka eto aho, dakako ataoko baolina elah ah! Ay kay! Ay! Tsindrominy amin'ilay taolana indray ny lelako marina mafy. Maty aho mama! Ay! Ah! Ary toa kakerin'ilay tapak'olona kely ity koa ny fitombenako e! Ay! Oaka! Kay! Marary lesy fa ialahy ve tsy ampy hena? Ay! Ay! Avotsory eto aho raha mafy ialahy fa tsy manao ady mitsatsaka eo lahy. Kay! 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 Didiny amin'ny vongon'ilay trondro ny kiboko marina e! Marary aho fa mifona e! Maty aho mama a! Mifona fa tsy hanao intsony re ah! Inona koa mampivazavaza sy mampitomany anao ohatry ny adala eo ampovoan-trano eo e? Sady toa mipipià kilaoty koa izy izany. Maty ary bako a! Kla ampijaliany aho. Iza koa mampijaly anao io e? Reny e! Reny lasa mivoaka ireny! Reny fa lasa! Saiky maty aho. Aiza akory izay olona eo fa varavarana mihidy be io fa ianao mihitsy no manofy ratsy angamba ka. Matoria! Eh, tena saika maty aho fa fihino mafy ka. Iza koa ny hamihana anao amin'ity kotsa be ity fa ndana aloha misolo pataloha. Tena marina mafy aho raha hiverina tory eo intsony fa i Demario Sora aloha androahana lolo dia ah, ampirehetina mandra-maraina ity jiro ity ka. Efa ianao ity kakanosa kely ohatr'izany e. Kay itony voay be konetaka be tsy. Bonne nuit amin'izay fa tsy. Ohatry dia rendrika sahady indray ity izy marina. Ah, ah. Aleo aloha dia marena ihany ny sora manaraka ko. Oay! Toa nipika ho azy indray ny jiro e! Ary inona izany mangatsiaka be ohatran'ny gilasy mipetaka any amin'ny vatako izany e! Maty amin'ny mama! Ary lasa aiza maraina koa ary le kanosa lahy iny. Aiza le ao amin'ny douche zany kay fa toa mandeha ny trano zany. Bonjour chérie. Ary toa tsy mamaly momoka kely korotony e. Ça va ve elah ao e? Ary toa tsy misy mamaly fa ny rano fotsiny no misasasasa e. Hum, andraso jereo kely. Andriamanitro o! Fa inona ity hitako ity? Tô. Raso mihitsy aloha antsoina malaika ny finday iny fa ohatran'ny hafahafa ity a! Allô? Fa misy inona ry kla no ohatran'ny mifanaitaitra vao maraina? Za io zao vao tany am-piasana mihitsy nanenjika aty. Ary aiza i Moka? Reny efa voalazako anao tamin'ny finday ireny ny zavatra nitranga hatry ny alina e! Ao amin'ny trano fidiovana ao izy tsy mety mivoaka ao fa mipelipelika tsy hay hoe maninona eo amin'ny tany eo sady amin'izay milalao rano. Vao ajanoko ilay rano dia mitomany be ohatran'ireny zazakely ireny izy. Andao hijerena a! Fa ahoana lty Ram? Inona indray ity cinéma ataon'lah ty a? Andriamanitra ô! Fa inona ity hitako ity? Fa inona daholo ireny amin'ny hoditr'elah ireny? Ny tarehy toa lasa hafahafa be mampatahotra, ny vava lasa lavalava ohatran'ny trondro, ny vatana manontolo misy kirany hafahafa. Fa inona re ity ry lanitra ô? Ah, zao le sisa rallah. Mijaly lesy aho fa vonjeo ah. Ah, Tonia aloha ialahy. Tapaho aloha io rano io ry kila dia andao mihitsy aloha ery bataina etsy am-pandriana etsy a. Aza vonoina hoa fa mijaly aho. Aoka izay fa resy aho marina e. Kay, maty aho e. Kenda! Aza rohitina toy izany moa ny molotro fa marary e. Aoh, eo aloha ialahy eo ambony fandriana eo dia aoka izay. Dia mitonia tsara dia hazavao amiko ny mahazo an'lah. Marary letsy aho ralina. Iny indray, iny letsy roay mandeha any iny olona fo kely mitondra antsy maranitra iny a. Eh, aiza izany e? Iny. Ah, tsy misy an'izany lesy io fa reraka loatra angamba ialahy ity dia lasa mamorona ny saina. Sao dia mba nasian'ny tambahoaksa gris-gris tany ary io dia mirediredy e? Iny letsy e. Oay. Mifona rehefa ataonao inona iny antsy iny a! Aza kikisana rehefa marary ny vatako e! Kay marary hoa mifona re! Moka! Moka! Maheno aho ve lahy? Mba omeo rano kely hoe ry kila fa toa mamay be le ry izany a! Ao aloha ialahy ampisotroina an'ity e! Zay! Zay fa nitony. Iny indray ity fa miverina izy miaraka amin'ny antsy lava lela be indray a! Fa ataon'la inona indray ry le nain kely ity iny a! Toa ataony eo amin'ny kiboko indray izy izany rahalahy e! Maty aho e! Zay kosa fa nitonika nandaitra sahady ilay ranom-panafody teo. Aleo atory eo aloha fa za andeha hiantso ny fianakaviany. Herinandro sahady tokoa izay ity zavatra nahazo an'i Moky ity an! Tena mafy fa tsy te ho eo amin'ny toeran'i Lery an! Efa natao daholo izao rehetra izao fa tsisy fiovana mihitsy. Efa nakana dokotera tena mahay sy nentina taty amin'ny hopitaly manokana fa vao lefy ny fampatoriana dia nidao indray. Hum. Ny fianakaviany koa moa tsy manaiky nitondrana azy miverina any ambanivohitra sy hakana an'ireny olona mahay zavatra ara-drazana ireny. Ny nofiny nefa dia miha-mihitsana tsikelikely ohatran'ireny misy manendaka ireny. mifankankahita ny ankabeazany. Ny endriny moa dia tsy misy ahalalana azy intsony ilay bogosy kely teo iny. Tena mampalahelo ahy ilay akamako. Mijaly lesy ralina fa vono ho faty ah. Iny, iny indray letsy e. Ay ah, tondrahan'ny menaka mamay be indray ah. Ay ay ay, kay, maty ahy e. Raharaha vovotsira letsy ny feriko ah. Kay kay, mangirifiry be le gona. Ah, mbola sy sakay koa ny masoko. Maty ahy letsy ralina. Tena tsy tadiko intsony izao mahazo an-drahalahiko izao fa andeha hidina any ambanivohitra aho dia any mitady hevitra fa tsy raviravy tanana fotsiny amin'izao eto ka. Sady mahatsiaro ho tompon'andraikitra amin'izao aho fa izaho no nitondra azy tany. Jereo ange raha misy hamantarana an'ilay iry intsony fa tena karana mifono hoditra sisa e. Reto fianakaviany koa moa dia tsy manaiky mihitsy ny tadiavana hevitra hafa. Ah, Loda. Vonjeo letsy aho fa mijaly ah. Vono ho faty letsy aho ho haingana fa tsy tadiko intsony ity fa mijaly loatra aho. Ivavao aho letsy tsy ho very any amin'ny afobe aho. Tena hiova sy hibebaka aho letsy vao sitrana eto ralina. Tsy haditra sy hampirafy intsony aho letsy ralina. Aoka izy fa hitady hevitra faran'izay haingana aho. Aza ela letsy fa mijaly aho ralina. Tena tsy tadiko intsony letsy. Mahereza lesy Ram. Miaritra kely sisa fa soldat. Ah, tena ho faty angamba. Vitan'ilay io zandry e. Tena ho faty angamba fa veloma any amin'ny bako any letsy e. Tiany foana hono ry hoe dia mifona izy fa namitaka an-dry dia mamelà azy. Aa, matoria aloha fa aza miteniteny foana eo e. Tsy maintsy sitran'ny lany fantatro. Oay, toa Jean Claude ry Tony e! Manahoana Bako? Salama tsara f'nareo manahoana? Salama ka, fa... Ary toa tonga tampotampoka tsy nampilaza akory, sady toa nandeha irery? Ka... Ary aiza i Moky e? Sady ohatry ny hafahafa ange ianao izany e! Fa ndry no iza dia ataon-dry inona koa izy? Oadray! Fa ndry koa no iza no toa miseho miakatrakatra be izany? Izany fofombadiny raha tian'ikala ho fantatra ry ilay tambahoaka ratsy ity a! Ha! Ahoana izany Jean Claude? Mitonia aloha nareo e! Zay mihitsy no efa tsy nanekeko ny handehananao taty sy efa nampitandremako anao ry kla! Aa! Ka ikala ihany io mihitsy izany no nanisy ody fitia ny vadiko raha izany e! Mahita amiko io androany. Hay sipa rodana be ohatr'izao no mampirediredy an'i Moka aty! Tsy possible ho tia mihitsy raha i Anina e! Fa tazomin'i Anina mi-gris-gris taty fotsiny izy. Ha! Mba moramora ity vavanao fa aty amiko ange ianao e! Dia maninona raha aty? Enao zay mahia kozatra kely tsiriritin'ny alika mandalo io. Avereno kely hoe vavany anona teo, mahita aty androany. Eh eh eh, mipetraha tsara hoa nareo a! Tsy hiady no hatongavana eto fa hitady vahaolana sao maninomaninona ao ihany ny marary. Ka io ohatran'ny kisoa gasy votsotra io ihany no mahatonga an'izany ko. Tazomy ary aloha da fa matiko eto io raha ny sitrapoko a! An! Fa iza no marary ry Jean Claude? Eo dia mody fanina eo indray ilay mpanao ody fitia io nefa izy mihitsy no nahatonga an'izao rehetra izao. Hetsoko mpanao ranomena io raha mbola mivovo eo Jean Claude a! Ambahoaka ho azy izay ny fifamalianareo fa avelako eto nareo dia handeha a! Vahaolana izao no tadiavina nefa dia omby no hita. Ah! Lasa rehefa tsy azo alamina nareo. Ho aiza koa ary tony fa mijanona aloha fa inona koa ary ity tsy mahazaka demokrasia ity e! Sa efa voabaikon'ny fanafodin'ilay ratsy be io koa ianao? Tsy mila anao miteny eo intsony ary klah na dia indraim-bava aza fa dia avelako rombasan'ny alika aty ianao fa ataovy a! Andray? Jean Claude a! Fa misy inona hoa? Fa maninona hoa moka? Ka izay indrindra ange no anton'izao nidinanay tampotampoka izao e! Nefa dia ilaozanareo mifandramatra eto fotsiny. Fa misy inona? Andeha aloha any an-trano dia any tsika miresaka tsara e! Fa misy inona hoa ry Jean Claude a? Tena henjana be ange ny mahazo an'i Lery ry Bako e! Fa ahoana? Andraso fa tantaraiko anao daholo ny zava-nitranga rehetra nanomboka izay nody iny ary e! Dia izay izay akia ny zava-nisy any ry Bako a! Tena mampalahelo. mampalahelo lery ao. Mafy loatra ny mahazo azy. Andray Jean Claude, dia maninona an'izao ianao vao mampandre aty e? Tena ialana tsiny akia fa tena sahirana be aho dia tsisy fotoana nidinana taty mihitsy raha tsy izao aho. Efa niantso foana koa nge aho fa tsy nisy tratra antso nareo izay nantsoiko rehetra taty e. Ie, tena tapaka foana mihitsy aloha ny réseau taty dia toa hoe rahariva hono vao miverina e. Fa eny e, tsy maninona izany sady tsy fotoana mifanomezan-tsiny intsony koa izao fa ny vahaolana no andeha tadiavina malaky e. Dia ahoana izany ny atao e? Ody ô! Aiza izay olona ô? Mandrosoa nareo anaka. Manao angabe? Salama tompoko. Salama e! Salama ianaka iza e! Inona no azoko anampiana anareo sahy? Io teneno ry Jean Claude fa ianao no nahita ny tranga rehetra. Eny ary e! Zao ry ingahibe a! Tena henjana izany marina. Ary tena izay izany ilay fambara loza hitako tamin'ny sabotsy fara volana iny. Ie, tamin'izay sabotsy izay tokoa izay ny teny. Izay ange ho an'ny mahavoa anareo tanora ao Iarivo ao e. Io tsy minomino zavatra io ihany dia mahita loza avy eo. Tena hifona nareo ry ingabe fa ataovy izay mety a. Tena miangavy e. Eny e. Ndraso kely vetivety ary. Tena efa tena henjana ity ry zareo fa efa tena tara nareo a! Tsy hitako intsony izay hevitra atao amin'ity. Efa tena tafiditra lalina le fifanolanana eo amin-dry zareo. Tezitra ireo zava-manan-kasina ao amin'ilay toerana ka tsy maintsy ho faty manaraka ilay biby ny namanareo. Tena mba azo atao an'izany kosa moa ry Ngabe fa mba ataovy izay mety fa mijaly izy a! Tena mba ataovy re izay mety fa na otrina na otrina ilainao dia omeko raha izay no afaka ny rahalahiko a! Tsy resaka izany ity ry tovolahy fa resaka fanahy ka sarotra be a! Ny namanareo koa sady toa olona tsy manam-pinoana firy ka vao mainka mahasarotra ny raharaha izany. Ka na ohatrinona na trano na omby na inona tadiavinao dia omeko raha izay no afaka azy e! Tsy mila ny sevolanao ary tovolahy fa fihavanana dia efa ampy ahy. Ka mba ataovy ary izay mety e! Tena mba milela-paladia anao aho e! Tena mba mitalaho moa tompoko ô! Mba ataovy re izay mety ra-dadabe a! Zao ary e! Noho ny fiangavianareo dia hanao izay fara heriko ihany aho. Mila miverina eny amin'io toerana io tsika. Fa za anefa hoa a, tsy mampanantena zavatra tonga dia fahagagana be ho anareo fa efa tena lalina loatra ny misy azy a. Moa izy koa olona sady tsy mangatsiaka no tsy mafana ka dia ala nenina farany ity ataontsika ity. Fa inona izany no tena tian'ingahy be holazaina ka? Ny fanafahana azy amin'ny aretina sy ny fijaliany no ezahantsika ana kanefa miankina amin'izay fanalefahan-tsy azo omeny ihany ihany anefa fa ataovy ambony foana anefa ny finoana sy ny fanantenana. Eny ary fa andao izao dia andeha tsy ho taraiky eo e. Vita daholo izay ny fombafomba rehetra fa andao amin'izay tsy hiverina any an-tanàna ary aloha e. Allô? Andray lesy ry akamako. Dia tena tsy namelany hatramin'ny farany mihitsy ialahy Ratsy. Fa misy inona ry Jean Claude a? Eny hoa fa misy inona ry Loda? Natao antsika voazao ny kemoka e. Ny fianakaviany niantso teo. Andry kosa re ry malalako a. Fa naninona no teny lozanao sahady ahy e? Miverena moa fa mbola miandry anao ange ahy e. Moka. Hoentiko hanaraka anao e. Chérie a. Dia adinonao sahady ve ireo dina maro nifanaovana e? Hahavery ahy e. Dada sy Neny nefa efa miandry anao hiseho sy haka fotsiny arak'ilay nampanantenainao. Dia avelanao irery aty indray ve aho malala? Nefa angaha moa tsy lamban'akoho indray ny antsika momoka? Ahoana izany ilay mariazintsika rehefa feno taona amin'ny desambra? Sady izany efa mitoe-jaza herinandro ry malala e. Alefa any amin'ny laza sy ny zanatsika dia antsika manohy alefa ho latsa-telo any an-dafy ka. Aok'izay ry izy roa vavy a. Efa niala ny amintsika fa izay ny fa ny fahatsazy farany ho azy angamba mba hampijanona ny fanaintainany fa efa izay no anjarany ka mahereza. Tena mafy loatra izao ka. Mihetraketraka loatra ny fiainana e. Mahereza rankizy fa efa nanao izay azo natao tsika. Efa niala nenina fa izay no anjara ho azy fa an'Andriamanitra ny aina. Ary ataovy fakana lesona izao. Tsy adala akory ny Ntaolo nanaja an'ireny fady ireny fa misy fahalalana sy fahendrena lalina be tao fa tsy sanatria finoanoam-poana akory fa fanajana ny natiora sy ireny toerana manan-jiny ireny satria manana ny ataontsika ihany izy ireny. Ny fifanajana mantsy no mariky ny fahalalam-pomba voalohany indrindra ka n'inon'inona tokom-pinoana misy antsika dia tokony hanaja ny an'ny hafa foana na tsy inoantsika aza ilay izy. Tsarovy fa isika tsy miady amin'ny nofo aman-dra fa ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra ka mila fahendrena foana ary mila mifankatia sy mifamela ihany koa raha te hitady fahafahana sy fiadanana. Tena marina tokoa izany ry Ingahibe fa misaotra. Misaotra indrindra ry Ingahibe a. Misaotra ry Ingahy. Mamela an-dry akia aho sady mifona tamin'izay teniko nandratra an-dry teo. Za koa akia mifona sy mamela an-dry fa nentim-po tsy tamim-piheverana fotsiny teo aho. Mamelà a. Etsy ndry ho fihiniko mafy hampirahavavy-tsika manomboka anio fa samy tia ny matoa niarahana. Eh, mahafinaritra ery no mijery ireto mpirahavavy mifankatia marina. Tena tsy mampino. Mba mety ho faly ery izao ny fanahin'i Lery mahita an'izao any. Za koa ry reto mifona aminareo tamin'izay tsy nety nataoko a. Aleo mifankatia marina fa mety izay no hahafaly ny fanahin'i Lery any ankoatra any mba ho fiadanam-panahy farany ho azy sy ho fiadanam-po ho antsika mbola miriria ety. Natolotry ny. Orange. Moka be loha. Tantara mitohy, nosoratan-dRamarosandratana Richard Marie Marcel na i Bila. Christophe Rabearimanana no moka. Zomaminirina no Ingabe. Fifi no Kla. Ralala no Loda. Nanja no Bakomanga. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto.